Zany vehivavy zany nomeko ny atanorako vototro azy aho dia avy atrany nietsiketsika ny adalako. Zany vehivavy zany navahako tanatiny maro mba nampifaly izy nampitomany ary tena hita fa nasarom-piaro. Tsara tare matomam-babo ahy tsara tare no tsara fanay tsy tanareo nefa tsy aiza fa eo anilako eo. Mibanjinay mandray ny tanako manorokay miantsony anarako tsy renareo izaho nefa to mandrelay feo. Tenio zany vehivavy zany no mahalala ny tantarako. Tsaroko tsara famboly zany namadibadika ny anarako. Izany vehivavy zany anisany tena be fitiavana tsy anjelako izy fa olona ihany mba tena hita fatiavana. Malaly zany ny fianakaviana matsapy zany ireo namanatiana fa izy ane sady masika no tsotra be. Tsy hita nisa ireo zay nampiny aho fa tsy hita isa ireo zay nitalao fa novonjeny nareo ankizy nareo ray aman-dreny. Tenio zany vehivavy zany namela mamy ho an'ny zanany ka angatako ny ray any ambony any mba handeha tsara ny fianarany. Izany vehivavy zany iraiko mba ho fatsiarovana tsy sento itsony aho na hitomany satria ny foko efa torovana. Fantatrareo fa tsy natsakakory fantatrareo fa tsy hipody itsony nefa nay zany ny embon'azy de mitoetreny any. Na ny voady ny fanoloranay sy ny adiady zay ny fanaovanay tantaranay ka mahatonga ianao zay ere zay zay. Zany vehivavy zany ny embon'azy de mitoetreny any. Zany vehivavy zany no natonga ianao zay ere zay. Zany vehivavy zany ny embon'azy de mitoetreny any. Zany vehivavy zany no natonga ianao zay ere zay.